Salamo faha-107. Miderà an'Andriamanitra fa tsara Izy, fa mandrakizay ny famindrampony. Aoka hanao izany ny navotan'Andriamanitra, dia izay navotany ho afaka tamin'ny tanan'ny fahavalo, sy nangonina avy tany amin'ny tany maro, dia avy tany atsinanana sy andrefana, ary tany avaratra sy tany amin'ny ranomasina. Nirenireny tany an'efitra ireny ka nanavatsava tany amin'ny tany foana, ary tsy nahita tanàna honenana. Noana sy nangetaheta izy sady reraka ny ainy tao anatiny. Dia nitaraina tamin'Andriamanitra ireo raha ory ka novonjeny tamin'ny fahatereny. Dia nitondra azy tamin'ny lalana mahitsy Izy mba hankanesany any amin'izay tanàna honenana. Aoka hidera an'Andriamanitra ireo noho ny famindrampony sy ny fahagagana ataony amin'ny zanak'olombelona. Fa mahafa-po ny fanahy mangetaheta Izy, ary ny fanahy noana dia vokisan-tsoa. Izay nipetraka tao amin'ny maizina sy nialiky ny fahafatesana, voafato-pahoriana sy vy. Satria nandà ny tenin'Andriamanitra sady naniratsira ny anatry ny Avo Indrindra, dia nampietry tamin'ny fahoriana ny fony, ka potraka izy, nefa tsy nisy hamonjy. Dia nitaraina tamin'Andriamanitra ireo raha ory, ka novonjeny tamin'ny fahatereny. Nitondra azy nivoaka avy tao amin'ny maizina sy ny aloky ny fahafatesana Izy, ary notosany ny fahatorany. Aoka hidera an'Andriamanitra ireo noho ny famindrampony sy ny fahagagana ataony amin'ny zanak'olombelona. Fa nanorotoro ny varavarana varahina Izy, ary nihidy vy noheteriny. Mitondra fahoriana ny adala noho ny fahadisoany sy ny helony. Nahamonamonaina azy ny aliny rehetra, ary nanakaiky ny vavahadin'ny fahafatesana izy. Dia nitaraina tamin'Andriamanitra ireo raha ory, ka novonjeny tamin'ny fahatereny. Nandefa ny teniny Izy mba hanasitrana azy, ary nanafaka azy tamin'ny longoa nianjerany. Aoka hidera an'Andriamanitra ireo noho ny famindrampony sy ny fahagagany ataony amin'ny zanak'olombelona. Ary aoka hanatitra fanati-pisaorana izy sy hilaza ny asany amin'ny fihobiana. Izay midina any an-dranomasina ka mandeha an-tsambo sy manao raharaha any amin'ny rano lehibe no mahita ny asan'Andriamanitra sy ny fahagagana ataony amin'ny rano lalina. Fa niteny izy ka nanangana rivotra mahery, izay nampisondrotra ny onjan-drano. Niakatra hatramin'ny lanitra ny olona, ary nidina hatramin'ny lalina. Ny fahiny levona noho ny fahoriana. Nisangodingodina ireo sady nivembena toy ny mamo, ka dia very ny sainy rehetra. Dia nitaraina tamin'Andriamanitra ireo raha ory, ka nampiala azy tamin'ny fahatereny Izy. Nanono ny rivotra mahery izy ka nitsahatra ny onjan-drano. Dia faly ireo satria nitsahatra izany, ary nentiny ho an'ny fitodiana niriny izy. Aoka hidera an'Andriamanitra ireo noho ny famindrampony sy ny fahagagana ataony amin'ny zanak'olombelona. Ary aoka hanandratra Azy eo amin'ny fiangonan'ny olona izy ka hidera Azy eo amin'ny fipetrahan'ny loholona. Mampody ny ony ho efitra izy ary ny loharano ho tany mangetana. Ny tany mahavokatra ho tany tsira noho ny faharatsian'ny mponina eo. Mampody ny efitra ho rano monina izy sy ny tany maina ho loharano. Ary amponeniny eo izay noana mba hanamboatra tanàna honenana. Ary hamafy eny an-tsaha izy sady hanao tanim-boaloboka ka hahazo vokatra be. Dia mitaha azy izy mba hitombony betsaka, ka tsy havelany hihavitsy ny biby fiompiny. Fa mihakely sy mietry indray izy noho ny fampahoriana sy ny loza ary ny alahelo. Mampidina fanamavoana amin'ny mpanapaka Andriamanitra. ka mampirenireny azy any an'efitra tsy misy lalana. Fa manandratra ny malahelo ho afa-pahoriana kosa izy, ka mahamaro mianakavy azy toy ny ondry andiany. Hahita izany ny marina ka ho faly, fa hiombom-bava kosa ny ratsy fanahy rehetra. Izay hendry dia aoka hahafantatra izany, ka hahalala ny famindram-pon'Andriamanitra.